Salama tompoko, manasa anao anaraka ny Ty Vavao, Ty Vavao, Ty Vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila ralobo. Ety am-piandohana dia miondrika miala satroka amin'ny namoizany ity ramatoa iray mpikaroka. Tsy iza fa ny Profesora Suzanne Ratsimamanga, vadina avelan'ny tompokolahy Rakoto Ratsimamanga. Maneho ny fiara-miory amin'ny fianakaviany ty ekipa kelinay ankehitriny, fa izy dia nanokana ny fiainany rehetra tamin'ny fikarohana nahasoa antsika tsisy fetra. Malahelo zay ety fa falifaly ny any an-danitra, nahazo profesora mahafinaritra, olo-manga reharehanay reny Zanahary ô. Salama tompoko ndray ny olo-masina androany. Tsy nareo mpanao politika ihany kay ny miady seza, misy manatevin-daharana nareo fa mahereza, misy disadisa eo amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fifidianana ny solontenan'izy ireny ho anisan'ny mpikambana ao amin'ny HCDDED hiaro ny demokrasia sy ny tany tan-dalàna. Zo e, tsara tantana e, fa disadisa be tao mifanohitra amin'izany ary ny zavatra mitranga. Niantso ny société civile ny ministera serasera ny febroary teo hanangana ny commission ad hoc. Io no hikarakara ny fifidianana, fa raha jerena nisy mpifidy tsy nampidirina tao fa navoaka. Nitaraina amin'izay ireo société civile sasany hoe ny commission ad hoc tsy manao tsara ny asany fa misy tsy avela hifidy izay ho solontenany, tsy mahay miara-monina ny fiarahamonim-pirenenany. Vokany, niditra an-tsehatra ny fanjakana, noho izany ny commission ad hoc dia noravana. Nareo samy nareo aza ve tsy mahay mifandamina ka ahoana no hiarovanareo ireo soa izay hikambanany? Ty koa na be resaka olona maro be, le sofera Moramanga zay nahazo LP, liberté provisoire, na koa hoe laissez passer. Ahoana ny hevitrareo ry ramose? Io nefa na ino ny mponina hoe aleo tsaraina raha toa nareo tsy vonona. Tô afaka fotsy maika le olona tsy vanona, afaka fa zay tsy mandoa vola de mijanona. Jereo amizany resaka miandry manoloana ny titony be vola sy ny titony be sandry. Tsy mahaleo tena ny fitsarana fa tena makaleo. Misy anie nareo mihetsika mahery eo e. Soafeno Jean Moramody le sofara ze gasy tokoa raha ny voalazan'ireo mpitsara dia ireo mpanao gazety raha nijery ny zava-nitranga mila asa fanitarana ny fonjan'i Moramanga. Tsy ilay fonja tery kosa no nahazoany fahafahana, izy rahateo nilaza ho tsy nanao fangatahana fa dia niandry ny fotoana izay hitsarana azy. Fofo mazia hoe dia afaka ho azy. Nila filoha ny olona teo aloha raha toa tsy nanana, ankehitriny efa manana ny Honoré Rakotomanana ka hatrizay nahalany azy zay zany dia ity ny fivoahana voalohany nataony. Fivoahana tany Moramanga, fivoahana tsy dia kisendrasendra loatra angamba fa hoe noho ity vehivavy tafapetraka ao amin'ny Sénat izay voalohany amin'ny tantaran'ity distrika ary dia nitsidika ny lapan'ny firaisana, ny mairie zany fa za ratsy saina eo laisany, nitsidika ihany koa ny lapan'ny fitsarana ary ny fonja tranomaizi-pigadrana. Teo izy no nahita le razoky karana mbola nigadra tao kay bandy akama le sofera namono olona dimy ndray mandeha iny e! Ze tsy afaka vonjy maika zany ankehitriny e! Ny toetra tsy misoratra eny amin'ny tapikandrina, tsy mifidy taona fa ze sady mifanandrina sady miasa ny sainy no miasa ny sandriny refa hanao ny asa ratsiny ireto jiolahy zandriny. Ie, fa raha fijery an'io zazakely tsy ampy taona tokony ho eny an-dabilio oay. Voarapaka tsy misy de Blaise fa keresa maka tahaka reo lehibe. Mbola tsy ampy taona mantsy reto jiolahy, fiarahamonina misy azy ko mamay mitaiza va tsy hay. Gona ka moa nikaroka tsotra zao na io vola rapida de manao tsy fanao. Nitaraina ny mponina teny Toamadinika raha tratra ireo jiolahy dia hita mbola Toamadinika. Kely fa dadany, mpanendaka matihanina sy mahery vaky trano fa maty eo ihany. Eny Ankazomanga eny toeram-piasan-jareo, miditra amin'ny valo alina maraindraina vao miala eo. Taraina tamin'ny polisy ny pokona raha zao no mitohy dia mety ho bobaka ny tsokotra. Tratra tamin'izany izy namitsamboka za manontany fa nahiditra am-ponja avy hatrany. Niahiako hoe any ndray ry zala no andeha hiofana, maimaim-poana no mitsofoka any fa tsy hisofana hoa. Dokam-barotra aloha zoky itedavana saosy e! Sady tanjemy ihany ny paosy a! Aujourd'hui dans vos stations préférées, Jovena, Shell, Galana. Payez avec MVola. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Développez votre capital humain avec Interformation et commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. La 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 la. Source de vie. Ty misy trangy sariako ny sainao, alaivo ambony, alaivo ambany, de fakafakao. Zava-niseho tao Cameroun tao azo anatsoahana lesona mitantara toy izao. Nisy vehivavy bevoka nandeha niditra hopitaly, nasaina nankany amin'ny urgence ary zareo ka lasa tany. Avy any indray no lasa tany amin'ny maternité, tany amin'ny morgue ny farany. Le vaovao ratsy be. Nodimandry ilay vehivavy bevoka. Teo le mpiasan'ny morgue no nahita fa nikofoka le zaza kambana tao ankibon'le ramatoa. Reo infirmiera de nijery fotsiny moa. Tapa-kevitra ty vehivavy havany maty ny hanavotra reo zaza zay taraiky tao anaty. Very hevitra, tsy maintsy nanao dokotera tena izy. Tsy avotra nefa ny ain'ireto zaza, indrisy. Amin'io le fandidiana de teo an-tokotany. Zany ny hopitaly public zany. Tsy teto amintsika fa tany ivelany tany. Nefa samy mba maka lesona ihany. Ny eto amintsika ny hopitalim-panjakana, ny hopitaly manara-penitra ary ahoana amin'izany? Salama tompoko ve sa mba manahoana ihany? Efa misy ihany ny ezaka fanatsarana. Toy ny service imagerie médicale, fitaovana vaovao hikarakara ny marary ao amin'ny HJRA zany mba misy raha manjary. Raitra be mampite hiditra hopitaly lol. Jereo zao raha Séverin le accidenté, tsy nila nankany an-dafy fa to de tao nandeha. Entanina koa ireo vehivavy marobe onno, andeha ho ao hitily no mamiadanono. Misy inona ndray ao Antsirabe nga? Mandeha ndray ny feo mikasika ny OPK. OPK! Ovy potserina sy karaoty. Opération Karana zany fa mba kôpikôpy. Tany Antsirabe ny talata lasa teo, nidy daholo ny tranombarotra ry zareo. Ry zareo karana no tia kambara amin'izany, zaza very efa ho 5 taona izay no niandohany. Teny amin'ny hopitaly Atsimo izy no nisy nahita hoe tsy le bandy kely verively ty itsy. Avy dia nampandrenesina ny reny sy ny rainy ka nidodododa monjo le menaky ny ainy. Rehefa tonga teo nefa akory ny hagagana, kay le zaza efa niova fianakaviana, efa natsangana ankohonana karana, hoe nalaina avy amin'itony trano fitaizana. Ha! Tsy nanaiky kosa ny ray aman-dreniny hoe mbola miasa aminay io fa avereno. Samy tsisy nanaiky niakatra fitsarana. Nanontany io ze tiany e! Anao gasy ty sa karana? Zay no nampatahotra reo karana be dia be tompona tranombarotra ao Antsirabe ka nanidy tsena noho ny tahotra ry zalahy. Ovy potserina sy karaoty na ny OPK. Ny Association des jeunes cadres de Tuléar dia manan-kevitra koa hanampiana an'i Gasikara. Manao fitadiavam-bola ka ny volan'ny se dia tsy ho kidina pena fa omena ny kere. Ny tanjona hampandroso ny faritanin'i Toliara, 25 mars Carlton ka tongava ary e! Mandray saiky euro, dolara, ariary, tsy haiko loha raha mandray laoka sy vary e! Tezao ihany hoa ny vatana, ndao hi-cross maraina sady mahita clash info fa za malaina, tsy haiko aloha ny mety aminao raha hoe lay hariva, na zany na tsy zany aza adino mitondro viva, na vao hanomboka ianao na efa mpanao footing sa karazan'le isaky ny mihetsika de shooting, tezao hoa ny vatana aza adino misotro rano, asio eau viva be dia be ohatry ny trano. Ye mba ampio za ye anao clash baka tena marina nge zany e! Jereo nge ty e! De misaotra be dia be e! Ho anareo zay efa nandefa, nisy nandefa 300 mille ariary e! Hiara hisakafo amiko iny androany fa jereo nge ty e! Salama tompoko! Ô reto a! Nandaitra ve le tamin'ny herintaona? Le inn? Clash baka fin, i razoky tafita zao nanaraka de afaka manasa antsika mpiadina rehetra tsy ankanavaka. Efa artiste mampianatra sy mampiasa loha mba ana point samy baka anao fa zao kosa aloha mba manomeza cash fa le izy atao clash avadika rotsy rap ny lesona any Nareo nga manao an-dakilasy. rakitra de ataonay miraikitra ny lesona eny an-tsain'ny mpianatra de naoty ataonay miakatra alefaso ny tsipaipaika anomananay ny baka ataonay mipopoka. Ry ankizy Malagasy mianara taratasy fa nareo no hoavin'ny firenena atsy ho atsy. Lesona tao an-kira hono tô vita tsy natao. Clash bac ty natao ho anao. Enfin, zay vao tsy hampatahotra ny bac, mandefasa MVola defa ho azonao ny lac hanamboarana an'le audio sy video hianarana ny lesona vaovao. Tahazo baka koainareo Zahay avao leroa enteo Clash baka ty arao Fa fahombiaza ho Izy koa mila mi-reussir de ampiana anaty baka zay mi-clash anao colline Haim vola solution rapide avitatsika azy ho anareo zaka zany alefaso basy. 0 34 09 0 99 92 tompoko Afaka bac ianao rasefo Fa alefaso aloha ny am-bola. Zay mandefa betsaka de mention. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny Ty Vaovao, Ty Vaovao, Ty Vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila hoy Ralobo.